Anisany nambaran'ny filoham-pirenena taorianan'i Diane tany Washington ny anatanterahana ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahafolo sy fahatelo ambin'ny folo any antsimon'ny nosy. Distrika maro no hisitraka ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahafolo sy ny fahatelo ambin'ny folo ary fahavalom-pirenena ny manohitra ny fanatanterahana izany hoy ny deputen'i Benenitra Randrianandraina Teofila. Fanazavana. Zavatra hoteneniko voalohany a ny mahakasika ny Diane président tany Washington zay nanaovany tatitra tamin'ny herinandro lasa. Anisan'ny voantso ny tenanay satria anisan'ny distrika hisitraka an'izany fanamboarana lalana RN10 RN13. Raha tanisaiko eto ny distrika mampiasa ny lalana RN10 manomboka amin'ny Tuliarabe ka hahatrany Fort Dauphin tsy latsaky ny 5,000. Ka eto zany zaho a de makasitraka satria zany ho fahavitan'ny lalana RN10 zany aminay a de tena hoe fahasambarana lehibe a ho an'ny vahoaka malagasy amin'ny faritra atsimo. Ka raha misy ny olona manohitohina manakiana any ho fanamboarana ny lalana RN10 sy ny RN13 de verin'ny depute Teofily fa fahavalon'ny pirenena zany satria mba mendrika ny hisitraka an'izany a lalana tsara zany a mitantsaha amin'ny faritra.